isika namaivay koa teto Antananarivo ilay sakan-dalana sy nahavery vola be karaman'ny tao amin'ny Kongresin'ny tetezamita. Tsy hay na inona no nitranga na fifandrifian-javatra hoe sendra tsy nisy hoe mpiaro le convoi zany nitondra an'ilay vola avy any amin'ny Trésor, dia tonga dia tratran-drahalahy. Misy dikany politika koa ve zany, sa tena le insécurité mihitsy, Andriamatoa Minisitra, no tena manjaka eto amintsika ka na volana fanjakana hoe zao aza, hein? Dia raharaha io. Raharaha mihitsy. Maharaharaha sy dia tsotra, mahavalalanina, mahatserika koa izy Antsiranana zay, na tsy haiko any fitenenana any atsimo angamba zay, fa mahatserika, mahagaga zany. Amin'ny fomba ahoana moa tsara voajanahary ny eritreretanao vola be am-panjakana alaina avy any, tsy haiko na tany Antaninarenina tany nangalana an'io, hoentina any Tsimbazaza? Vola be mandeha amin'ny gony angamba, tsy fantatro izay nasiana, dia mandeha daoara fotsiny amin'izao, mandeha daoara zany hoe mandeha fotsiny amin'izao, toy ny le rano any amin'ny lakandrano ireny zany. Nefa ny lalàna sy ny fepetra isan-tokony voafaritra ary fomba amam-panao voafaritry ny lalàna hatramin'izay dia tsy maintsy misy ny fiarovana ny fitondrana vola ohatran'izany. Maro be ny resaka heno tamin'izay mbola tany amin'ny faritr'i Boeny izay no nariana io zavatra io. Toran'ny tamin'ny voalohany satria efa sosotra loatra dia mino ny hafarana. Efa inona izany e? Inona izany tandrevaka izany? Ahoana no anaikena fa vola ohatr'izany na inona fanazavana na inona fanazavana ao amin'io Tsimbazaza io? Misy mihitsy ny andiana mpitandro ny filaminana mpiaro ao ary anisan'ny asa miaro an'izany vola izany. Ka ialana tsiny, ialana fondro. Na inona fanazavana na inona fanazavana, tsy sanatrian'izany hoe niara-narary daholo ny élément tao. Na hoe niara-nisy raharaham-pianakaviana daholo le élément tao. Hoe na hoe samy tsy teo daholo e, fa hoe noho ny antony hafa. Fa hoe gaga ange samy tsy teo daholo dia nanjary nalefa fotsiny tamin'izao tany ilay izy. Izay zavatra izay izany an, efa mandeha moa izany ny fanadihadiana momba an'izay izao, ary manara-maso an'izany koa ny vahoaka. Volana anie io e! Volan'ny vahoaka io. Manara-maso an'izany ny vahoaka, mila ny valin'izany fanadihadiana izany, iza no tompon'andraikitra nahatonga an'izany gaboraraka izany, dia mandeha fotsiny amin'izao any ilay vola. Iray izay aloha. Ny faharoa, vola ohatran'izany Johary Voajanahary an, vola aty am-paosiko aty ary, 5000 francs, 1000 ariary aty, tsisy mahalala. Za miteny azy zao miteny hoe 1000 ariary ny aty. Mainka ve fa vola be ohatr'izany tokony amin'ny amin'ny tokony ho izy tokony tsisy mahalala hoe ka misy vola be ohatr'izao nge alaina ary dia alefa aty. Fa tsy maintsy misy moa zany ny olona mikirakira an'izany zavatra izany, tsy maintsy misy ny mikirakira ny vaovao an'izany, tsy maintsy maro be le mety ho zavatra miseho e. Fa matoa fantatra mihitsy hoe amin'ny ry fiara ohatran'izao ry, zao ny lokony, zao ny laharany, no mitondra an'io vola io ary matoa tena voa-situer tsara mihitsy hoe eo amin'ilay mangingina midina amin'ny lalana ohatr'izao dia efa mandeha ilay finday izay, efa niala any, izay io, izany hoe misy nampahafantatra io, misy nampahafantatra io. Teny mihitsy izany ny minisitra izay mpitondra teny ny governemanta hoe tena kaomberaka iny ary Kaomberaka iny. Nisy tena Amin'ny fomba malagasy tsotra, miala tsiny miala fomba. Ho hita eo moa izay amiko izany an! Ary angamba ny heveriko fa maro no mitovy hevitra amin'izany, ary angamba ny heveriko koa fa ny ao anivon'ny governemanta dia mahay mitovy hevitra an'izay. Nisy fiarahana tsikombakomba tao, ary nisy gaboraraka tao. Ka ny fenitra, ny teny mbola ho, mino aho fa mety mbola hiteny ihany ny filoha fahefana avy ny tetezamita rehefa tonga eo. Ary fantatro ny zavatra ho teneniny fa tsy maintsy hoe.